Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Valambe folo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a, maimaim-pona, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mita no samy salama, miara-mita ny miady amin'ny coronavirus. Blossom White manolotra anao ny logité. Blossom White dia amin'ny vidiny roanjato sy arivo ariary. Ye! Misy iporenina dôly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoanga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny logité. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous présente logité. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny logité. Université SM, dignité, créativité, qualité. Madula Landava miaraka amin'ny l'arc. Cool. L'arc L'art manolotra anao ny logité. Tiara manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Alarobia 3 novambra 2024 tonga sindray eto amin'ny fampalalam-baovao ny fahitalavitra Dreamin. Asaina ampanajana ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ireto avy hatrany ary ireo lohateny vaovao. Nanao fanambarana ny AJE fikambanan'ny mpanao gazety mikirakira ny tontolo iainana, ny fikambanan'ny mpanao gazety Pakasary sy ny olavitra androany mahakasika ny herisetra atao amin'ny mpanao gazety. Taratasy osika entina andotonan'ny orinasa Jiramano ny paritaka atao amin'ny tambazotra Antserasera, hoy ny Italiany mpisolo toerana Vonjomaika. Asehon'ny taratasy ny tambikarama midangana raisin'ireo mpiasa vitsivitsy eo anivon'ity orinasa ity. Olona 420 no voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina Covid-19 tany amin'ny distrikan'ny Morondava. Efa nidina tany an-toerana ny tompon'andraikitra notarin'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Hiakatra fampanaovana ny alakamisy 4 novambra ireo voakasiky ny raharaha alajaza teny Ambohimahitsy Ambohimangakely hoy ny fampitam-baovao ny zandarmariam-pirenena. Ilay olona nitondra ireo ankizy tao anatin'ny fiara sy ireo ankizy mitazomina ireo hiatrika ny fampanaovana ireo. Santionam-baovao ihany ireny rehetra ireny fa izao tsika dia anaraka ny alahiny. Mangataka ny ametrahana ny volavolan-dalàna momba ny fahazona mamantatra ny raharaham-panjakana mba hodiniana eny amin'ny anteminiera ao anatin'ity fivoriana farany amin'ny taona ity ny fiarahamonim-pirenena. Volavolan-dalàna izay efa nanaovana famakiana voalohany teny anivon'ny parlementaire ary efa napetraka hodinian'ny filan-kevitry ny governemanta tamin'ny volana avril lasa teo rehefa nitondrana fanitsina. Isan'ireo tombony amin'ity lalàna ity ny fangaran'ny dingan'ny fandraisana fanapahan-kevitra sy ny fizotry ny asa-panjakana raha ny fanazavana voaren'ny Rindra Tahiry sy Dolphe Rakotiniaina. Mangataka ny ametrahana ny volavolan-dalàna momba ny fahazony mamantatra ny raharaham-panjakana mba hodiniany antenimera miaraka amin'ny fantsiana andininy sasantsasany ao anatin'izany mandritra ity fivoriana ara-potoana farany ity ny fikambanan'ireo firaisamonim-pirenena.
takin'izy ireo anatin'izany ihany koa ny tokony andraisana ny sosikevitra avy amin'ny piray ombonantoka rehetra voakasika ao anatin'ny volavolanan-dalàna mifeny fahazomamantatra ny raharam-panjakana io taoriny fakakevitra rehetra natao ary ny fampiarana avy hatrany izany raha vantany vaon'olaniny lalàna izay ambaran'izy ireo fa hitondra vokatsoa eo amin'ny fahazoan'ny olom-pirenena rehetra ireo tahirikevitra mandidina ny asam-panjakana. Ny zava-misy hoe ny olom-pirenena no lasa mahatsapa tena kokoa hoe izy no manakarama ny mpiasam-panjakana manakarama ny olom-boafidy dia izy no mitaky ny aiza ho aiza sika amin'izao fotoana izao ary araka ny fomba fiteny hoe qui a l'information a le pouvoir dia izay no tanjonay hoe mba hivadika indray ny zava-misy mba hoe ny olom-pirenena indray no mitaky bebe kokoa ny tamberina andraikitra amin'ny olom-boafidy ireo ary izay tena tanjo nyity lalàna anankiray ity. Ankoatra ny fahatarany dingana amin'ny fandaniana io volavolan-dalàna feny fahazomamantatra ny raharam-panjakana io dia hita taratra tao anatin'izany ihany koa ny tsy fahampin'ny finiavana politika irosona amin'ny fampiarana azy hoy ny vovona ny firaisamonim-pirenena. Amafisina trano fa mananjoalala vaovao ny tsirairay araka ny voasoratra ao amin'ny anjeny faraky ambin'ny folo amin'ny lalam-panorenana ary mananjoha ny hevitra ny olona rehetra izay manome ihany koa ny fahalalana hikatra andray sy anaparitaka vaovao ary fanehoan-kevitra natoinina araka ny voalaza amin'ny andin'ny fasily ambin'ny folo amin'ny fifanarana iraisam-pirenena mikasika ny zo misambatan'olona sy ny zo ara-politika. Hatreto anefa dia tsy mbola napetraka teny anivony antemera mihitsy ilay volavolan-dalàna izay tokony hodiniana mandritry ny fivoriana ara-potoana. Manany mbola hanemorana ny fandaniana io lalàna indray izahay satria tena manan-danja lehibe amin'ny fangarahana sy ny fitantarana amin'ny ankapobeny ny fisiany io lalàna io. Ny taona 13 ary ny 14 dia namoaka endriny iray amin'ilay volavolan-dalàna ny CSI izay niendrika sata mifehy ny fahazoana angom-baovao sy ny fampitana fahalalàna. Tsy nafonja tsy tena niendrika lalàna akory nefa io saky io nefa dia vondrona 9 no nanosiny izany. 15 taona lasa izay Ratsihevina no nanomboka ny fanoratana ny volavolan-dalàna mifeny fahazomamantatra ny raharam-panjakana izay ny CSI no nanao izany tamin'ny taona 2014. Tsy mbola nisy asa mivaingana hatreto manoloana ny fampanantenana natao hoy ny firaisamonim-pirenena. Iray andro taorian'ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena iadina amin'ireo tsy maty manota no ny erisetra tao amin'ny mpanao gazety dia nanao fanambarana ny AJE fikambanan'ny mpanao gazety mikirakira ny tontolo iainana, ny fikambanan'ny mpanao gazety pakasary sy ny olavitra androany. Izy ireo izay samy manameloka ny fanontoana ny fanatanterahan'ny mpanao gazety ny asany antsaka sy ny andavany tahaka ny tranga tany Antsohiny ny volana Oktobra lasa teo sy ny tany Morondava izay nakany ny talem-paritra iray amina ministera ny fankatsaran'ireo mpanao gazety namita iraka tany antoerana fanampanazavana. Ny sesisesy ary mihamazovana indray tatoato ny fanembatsembanana sy fanohitohina ireo mpanao gazety manatanteraka ny asany. Tranga isan'ny faraparany ny tany Antsohi izay nikasihatana mpanao gazety roa tao Anaidrano nandritra ny fankalazana ny faha 70 taona nahaterahan'ny Repoblika voalohany. Faharoa ny tany Menabe Antimena nisy tomana ny fitaovam-piasan'ny mpanao gazety naka sary ny dory tanety ny tranga tany antoerana tamin'ny 7 Oktobra lasa teo. Ankoatra ny firaisan-kina amin'ny samy mpanao gazety dia saika mpikambana ao anatin'ny AJE mpanao gazety mikirakira ny tontolo iainana sy ny CRIMAD fikambanana ireo mpanao gazety pakasary avokoa ireo lasibatra ity tranga tany Morondava ity. Rehefa nahita dory tanety izy ireo teny an-dalana tao amin'ny ala rovana Kirindy anatin'ny faritra rovana Menabe Antimena dia nidina ny fiara tondra azy ireo nanao ny asany nanango vaovao sady nakasary. Nandritra izany no nisy olona iray heverina ho tompona andraiki-panjakana nanantona mpanao gazety pakasary ary naka ny fitaovana teny aminy. Nahazo teny mahery sy fandrahonana samihafa ireo mpanao gazety ary tena mioro tanteraka. Tsy ny verina ny fitaovana karta ny fankatsary da tsy nisy ny fampiarahana nataon'ny SIF sehatra iombona fananatany io SIF io zany.
na tsiaro tena voaelingelyna izy ireo nandritra ny fanaovan'ny asany. Nampatsiahy ny crimady fa voararany lalàna momba ny serasera amin'ny alalan'ny fampitam-baovao ary mahavoasazy ny fanaovana herisetra na mikasy tanana ny mpanao gazety eo ampanatanterahana ny asany toy ny tranga tao Morondava. Raha ny fanazavana azonay avany makotsina dia io talepahatra io zany a vao nahita ny namantsika nakasary dia tezitra hoe maninona makasary fa tsy mamono hafa. Ampahalalaina foana fa ny asa fanaovan-gazety a tsy malalaka ary zon'ny mpanao gazety mihitsy na avy hatrany a dia mamita ny aisa ninona zavatra mitranga ary ny fikasea-tanana an'ny mpanao gazety eo ampanaovana ny asany a dia mitovy tanteraka amin'ny hoe fikasea-tanana amin'ny tany filaminana eo ampanaovana ny asany. Fantatritsika tsara fa ny fitaovam-tany filaminana izay ny ohatra hoe basy a tsy azon'ny olona alaina mihitsy ny atanan'ny tany filaminana ireny fa avy hatrany dia eloka eloka no azonao raha vao mikitika an'izany ianao ohatra izany mihitsy ny fitaovantsika mpanao gazety eo ampanaovana ny asantsika. Ao anatin'ny fijoroany olavitra vaovao misahana ny asa fanaovan-gazety dia naneho ny fahavononany andray fepetra izay faritany lalàna ihany koa ny OJM. Tsekena intsony ny fikasihan-tanana, ny fibodona fitaovana ary ny fanambanana ifofo amin'ny ain'ny mpanao gazety hoy Monica Rasoloarsan. Eto dia milaza ny braony olavitra ny mpanao gazety fa vonona indray ny fepetra izay faritany lalàna manoloana ny tranga tahak'ireny anatin'izany ny fitondrana ny raharaha eo alohan'ny fitsarahana raha ilainy raha mitaky izany ireo hiara ny tranga. Ny antony dia efa mihoatra ny fetra ny fikasihan-tanana sy ny fanambanana ifofo ainy. Ankoatra ny fanameloana ny sembatsembana sy ny fanafitohinana ny asan'ny mpanao gazety ary mifanojo indrindra amin'ny fanamariana ny andro raisam-pirenena hiadina amin'ireo tsy maty manota noho ny herisetra atao amin'ny mpanao gazety izao dia manaitra ireo ambaratonga-pahefana isan-tsokajina mba handray andraikitra tandrify azy avy sy ny fepetra mifanaraka amin'izany ny AJE sy ny crimade ary ny OJM. Mamparary ireo solombavambahoaka ny fisian'ny aba avy dia avy izay aloha ao amin'ny Ravinala Airports raha nambaran'izy ireo androany. Ijery ny zava-misy marina no antom-pisian'ireo solombavambahoaka mpanao fanadihadiana manokana ireo fa tsy anika ny mpandraharaha hoy izy ireo. Matoa mangataka enquête parlementaire na fanadihadiana manokana ny vaomeran'ny antenimiram-pirenena dia misy zavatra tsy mety ao amin'ny fitantanana araka ny fanazavana. Tsioreny Manivison sy Rivonirina Tekaleo. Tsy mananeritreritra ny anilika ireo mpandraharaha malagasy ny solombavambahoaka amin'ny fanaovana ny fanadihadiana fa hijery ny zava-misy marina momba ny Ravinala Airport hoy izy ireo. Mampalahelo azy ireo mantsy ny fisian'ny aba ambony izay aloha amin'ny airport Ravinala raha ny fanazavana. Raha ny sortie eto intérieur fotsiny amin'ny aéroport dia izay angatan'ny airport Ravinala airport dia 20 € dia ohatrany efa mitovy amin'izany frais misy zany sandam-bola 20 € amin'ny taxe zany indrindrandrindra firy ny mivoaka ny velana hita amintsika izay takina angatana taxe 40 € ray aloha izay. Faharoa ny tsy fahazoan'ny orinasa malagasy ohatrany Sofitrans ny duty free shop hisitraka zany toerana esan'izany ao anatin'ny aéroport zany fotsiny dia efa ahitana fa tena tsy voajany zoma malagasy. Misy zavatra tsy mazavy ao amin'ny fitantanana sy ny fifanarahana natao momba ny Ravinala Airport ka nahatonga ireo vaomerany antenimiram-pirenena nanao fanadihadiana manokana momba izany hoy ny solombavambahoaka androany. Marina zavatra matoa nangataka enquête parlementaire zany solombavambahoaka ray na solombavambahoaka maromaro misy zavatra tsy mety zany ao ary ny zavatra tsindriako fotsiny tokony anaraka ny reny résultat zany hoe ny tolo-kevitra zay omeny solombavambahoaka zany mikasika ny enquête zay nataony zany ireo fitondram-panjakana zava-dehibe zany satria olo vao mifidim-bahoaka natoa izy manao an'izany fanadihadiana zany misy zavatra tsy mety ao. Nampitomboana enimbolana manomboka androany indray ny fepotona ahafahandreo solombavambahoaka manao fanadihadiana izay ataondreo vaomerany antenimiram-pirenena momba ny Ravinala Airport, ny fanarantany, ny sirama, ny rara ACG ary ny opérateur.
Mbola mitohatra ny fampitorana mahakasika ireo olona voasaringotra tao anatin'ilay raharaha volamena 3.7 kilao hoy ny minisitry ny fitsarana Imbiky Irlaza. Zo ny rehetra ny mahafantatra ny marina mahakasika izany saingy mbola andalam-panaovana ny fampitorana ny tompon'andraikitra rehetra eny anivon'ny fitsarana amin'izao raha ny fanazavana. Drina Faniriso sy Rivinirina Tekaleo no mitondra ny andindininy mahakasika izay. Tsy avela ho vita fotsiny amin'izao ny raharaha goavana amin'ny fikasana hanodikodina rem-pirenena tahaka ilay raharaha volamena 3.75 kilao rany nambaran'ny ministry ny fitsarana. Mitoetra ny fampitorana mahakasika ireo olona voakasika io raharaha io. Iadina hatramin'ny farany amohan'ireo olona tompon'antoka amin'ity raharaha ity sy ny amerenana izany eto an-tanindrazana raha ny fanazavana. Arenam-pirenena io tsy maintsy mijery zany ministeran'ny fitsarana ny tombotsoan'ny firenena malagasy. Eto moa ny tompon'andraikitra ambony eo ministeran'ny fitsarana zany hoe ny premier président cour suprême sy ny procureur général cour suprême. Eto ihany koa ny taliana généraly ny administration judiciaire izay anisany manaraka akaiky ny raharaha satria anisan'ny olona izay namitahiraka tany Afrique du Sud tamin'izany fotoana izany manaraka an'ireny na ny eto Madagasikara izany dia tsy maintsy ho vitaitsika ary ho aseho antsika ny marina na izy izy voakasika izany raharaha izany na ny any ivelany ihany koa dia tsy maintsy ataontsika ny adivana ny famerenana ny olona sy ny famerenana ihany koa ny harem-pirenena. Tsy azo amavanana velively ity raharaha ity satria harem-pirenena no voakitikitika. Manoloana ny fampitorana sy ny fikarohana rehetra nefa dia apetraka hatrany ny fanajana ny zoma olona araka ny fanazavana. Tsy maintsy arahana ihany koa ny rafitra an-tanantohatra rehetra mahakasika ny raharaham-pitsarana raha ny nambaran'ny ministry ny fitsarana. Tsy ataony ambany zavatra ny fandiniana an'izany satria iarahantsika mahafantatra fa raha sanatria tanteraka izany zavatra izany isika rehetra ireo mety ho voakasika satria mety nikorontana ambony ambany ity firenena ity efa lasa ny amin'ny chambre d'accusation moa zany iny raharaha iny ny olana fotsiny zany tsy hoe olana moa zany fa zoany dia ny mpisolo vavan'ireo olona voairoroy anatin'iny raharaha iny zany dia napakatra ihany koa zany hoe nangataka ny annulation moa zany ilay ordonnance de renvoi ilay de transmission ilay juge d'instruction dia au niveau ny chambre d'accusation moa no mijery an'izay zoany zany tsy maintsy adjaina ny zo fototra fa rehefa vita ihany kosa izay rehetrarehetra izay dia ny procureur général ny cour d'appel no hijery hoe fotoana inona zany no ahafahana mitsara n'izay raharaha izay mino sy manantena ny tenako satria mangetaheta ihany koa ny vahoaka malagasy sy anareo rehetra mampita vaovao tokony mahafantatra ny zavatra tena nisy tamin'iny raharaha iny. Raha tsy haivina ny iraika amin'ny 3 desambra 2024 no sarona tao amin'ny faditseranana malagasy atao Afrika Atsimo ireo volamena milanja 3.75 kilao avy eto Madagasikara ireo. Fiaramanidina manokana ny ala tao Toliara ny azo any Afrika Atsimo ary ny kasany mbola impitany Dubai no ny atrarana azy. Ny sokatra ny androtriny ihany moa ny fanadihadiana rehetra mahakasika ny raharaha izay mbola mitohy mandrakandro any. Olona mandidina ny 20 izao no efa voasarivotra tamin'izany araka ny angom-baovao. Andrasana hatrany araka ny fanazavan'ny ministra ny fivoarany fanadihadiana mahakasika ity raharaha ity. Nandray fitenenana nandritran'ny fivoriam-be raisam-pirenena mikasika ny tontolo iainana COP26 any Glasgow ny filohampirenena malagasy. Mahery ny 3 hetsy sy iray tapitrisa araka ny tatitra nataony ny malagasy miaina anatin'ny tsy fahampiana ara-tsakafo noho ny voka-dratsy teraky ny fiovaovan'ny toetrandro fa indrindra mizaka ny voka-dratsy ny fanimbana ny tontolo iainana tsy nandraisan'izy ireo anjara akory. Miantso ny anafainganany ny famatsim-bola no raketin'ny faneken'ny Paris mitentina $100 irosoana amin'ny famatsiana ny tokantrano malagasy ny entina fandrehatra sy ny etanol i Andry Rajoelina. Fanampanazavana. Ny fampiasana ny entona fandrehatra sy ny vokatra etanol no vahaolana ahafahana manavitra ny ala eto Madagasikara hoy ny filohampirenena Andry Rajoelina nandritran'ny fandraisam-pitenenana tao amin'ny fivoriam-be iraisam-pirenena COP26 atao any Glasgow any Ekosy. Mbola nisy 100,000 mponina aty amin'ny kontinanta afrikana no mampiasa ny arina fandrehatra, vokatra azo avy amin'ny fanapahana hazo sy fandripahana alo. Azo 100 kilao anefa no ahazahoana arina fandrehatra 10 kilao. Plus d'1,300,000 Malagasy sont dans une situation de détresse alimentaire. En effet, l'absence de pluie depuis des années consécutives a rendu impossible toute activité de subsistance.
miantso ireo firenendehibe ireo soaingana amin'ny famatsim-bola na ampanantenaina nandra ny fanekeny Paris Amatsivola ireo firenena andalam-pandrosoana sy firenena mahantra mizaka ny voka-dratsy ateraky ny fanimbana tontolo iainana ny filoham-pirenena malagasy. Il faut agir maintenant et c'est ici à Glasgow que cela doit être acté. Un seul mot, un seul geste, la volonté suivie d'action changera les choses. Ainsi j'appelle les leaders du monde entier à accélérer la mobilisation des 100 milliards de dollars de l'accord de Paris afin de financer une politique de transition énergétique en Afrique. Iray amin'ireo firenena afrikana manatrika ity fihaonam-be ity i Madagasikara, firenena manodidina ny 10 no nifanaiky hanao ezaka hampihana ny fanaparitahana metanina hatrany amin'ny 30 isanjato amin'ny taona 2020. Vaovaon'ny fahasalamana kosa nahitana tranga vaovao mitondra ny tsy mikaidina Covid-19 miisa 420 tao Morondava. Tsy maneho ny soratra entina izy ireo raha ny fanazavana voarainay. Efa nidina teny fotony ireo tompon'andraikitra notariny ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Niana Rasoloarmana sy Stéphane Rakotomalala. Olona 420 no voamarina fa hatranga vaovao mitondra ny valinaretina Covid-19 ao Morondava, faritra Menabe. Tsy maneho soratra retina avokoa ireo tranga ireo raha ny fanazavana voaray. Efa manaraka fitsaboana eny amin'ny tobim-pahasalamana izy ireo. Nidina teny fotony avy hatrany ny ministry ny fahasalamam-bahoaka, ny profesora Zely Arvelo, Randria Manantany. Nanomboka ny sokatra tamin'ny faran'ny volana Oktobra lasa teo ny sistan'ny Madagasikara, ny mampiavaka ny Morondava sy ny faritra Menabe dia noho izy toeram-pizahantany. Hatreto aloha dia tsy mbola fantatra mazava na avy teto an-toerana ihany na avy any ivelany no niando an'ity fianan'ny valina retina ity indray. Mbola andrasana ihany koa ny valiny fanadiadiana rehetra, hoy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Eo amin'izay lafiny fahasalamana izay hatrany nanambahany Prime Ministry Pays-Bas Mark Rutte omaly fa averina ny fepetra ara-pahasalamana any an-toerana noho ny firongatry ny coronavirus indray. Nahitana tranga vaovao miisa 1,707 isan'andro ny herinandro lasa teo. Tafiakatra sy amin'ny 30 isanjato izany ny herinandro teo, hoy ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana. Naverina avokoa ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra toy ny tsy maintsy anaovana ny arivavaorona amin'ny toeram-pivarotana ary hatra manomboka ny asabotsy izao izany fanampanazavana. Pour tenter de freiner la flambée. Nanambara fepetra vaovao anoherana ny firongatry ny Covid-19 ao Pays-Bas ny Prime Ministre omaly. Ao anatin'izany ny famerenana ny tsy maintsy anaovana arivavaorona amin'ny toeram-pivarotana mihidy. Naveriny gouvernemanta ny fepetra ara-pahasalamana ho an'ireo vahoaka any an-toerana noho ny firongatry ny valana retina Covid-19. Toy ny fanajana nelanelany iray metatra, ny fanaovana arotava ho an'ireo mpanao volo sy mpanotra, fanolorana ny passeport ara-pahasalamana hoy ny Prime Ministre tamin'ny fanambarana. Nahitana tranga vaovao miisa 1,10 sy 707 isan'andro tamin'ny herinandro lasa teo, ka tafiakatra 7,30 isanjato ny ta hoy ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana. Vokany, averina manomboka ny asabotsy ho avy izao ny fepetra ara-pahasalamana any an-toerana. Pays-Bas izay misy mponina miisa 17 tapitrisa ary miisa 1,70 sy 724 ireo lavin'ny Covid-19 ao an-toerana hatramin'ny nanombohan'ny valana retina Covid-19 ny taona 2020. Raha toka ny 4,20 isanjato ny olona mihoatra ny 12 taona no miakatra no vita vaksiny tanteraka. Serait complètement vacciné. Anoizana ny fampalalam-baovao ity vaovao manaraka ity. Nandiso ary milaza ny jirama fa tsy antontan-taratasy nivoaka avy eo amin'ny orinasan'izy ireo no niparitaka eraky ny tambazotra an-tserasera omaly alatsinainy. Antontan-taratasy izay mampiseho sy mamaritra ny tambi-karama midangana no raisin'ireo mpiasa vitsivitsy eo anivon'ny orinasa. Nambaran'izy ireo anefa fa osoka ary namboarina andotona ny jirama izany ka anokafana fanadihadiana ny mpanely vaovao tsy marina. Na izany aza toy ny mpiasam-panjakana rehetra ihany dia mandray tambi-karama ihany koa ny mpiasan'ny jirama raha ny nambarany tale generalin'izy ireo androany. Ainarabary Sosi Dolphe Rakotiniana. Niteraka resabe ny antontan-taratasy mamaritra ny prime exceptionnel tambi-karama no raisin'ireo mpiasan'ny jirama vitsivitsy navoaka ny mpisintona lakolosy eo anivon'ny tambazotra an-tserasera Facebook. Niparitaka rita fa midangana tokoa ireo sora-bola voasoratra. Anarana anisan'ny nanamarika ny mpanara-baovao hita tao anatin'izany ny tare jeneraly ny orinasa jirama teo aloha.
izay voalaza fa nandray 80 tapitrisa ariary. Etsy ankilany anefa manda tanteraka ny fahamarinan'izany ny tale jeneraly mpisolotoerana ankehitriny raha Daniel Narivo. Ny lalàna mifeh ary ny rafitra mifeh ny orinasa-mpanjakana ohatra ny orinasantsika Jirama ary ny zany lalàna mifeh zany raha miresaka famoaham-bola na fandoavana karama dia manaraka ny lalàna sy ny rafitra izay mipetraka eto anivony orinasantsika Jirama ary tsy mandikan'izany tsy nandikan'izany ny mpitantana teo aloha na isika mitantana ankehitriny. Antota taratasy notefena ivelany Jirama fa tsy nivoaka avy amin'ny orinasa noho ny ninanam-paritaka. Osika ndikan'izany ho iatrany ny tale jeneraly mpisolotoerana raha Daniel Narivo. Efa misokatra ka izany ny fanadihadiana ahafahana mamantatra ny mpanely vaovao tsy marina izay tsy natao ampiemitra ny fanavaozana ny orinasa raha ny fanazavana. Raha mandinika an'iny publication iny tsika dia tsikaritra fa tableau reconstitué iny zany hoe ka ohatra kely angamba dia ny hoe raha ny karamatsika atao anatin'ity efitra ity no finenarantsika ny hoe alaina dia atsofotsofoka any anatin'ny tableau ohatran'iny dia mipetraka amin'ny fanontaniana hoe fiable na marina ve izay donné mety ho hitantsika any anatin'izany tableau zany sa tsy fiable. Zay ngamba avelako amintsika ny mamaly an'izay fa ny azo ambara aloha dia tsy document ny ainga avy aty amin'ny orinasantsika iny fa reconstitué n'olona zay tsy fantatra hoe iza nanao azy moa hatreto fa tableau reconstitué iny. Lazaina ihany koa dia efa nanome baika hoa zany ny anaovana ny fanadihadiana mba ahafahana zany mahita hoe iza sanatrian'izany na ahoana ny mahatonga ny fivoahana information zay mety ho confidentiel zany na azo lazaina mihitsy hoe osika moa zany zay mivoaka. Ny hatreto aloha zany dia auditeur ary vérificateur indépendant zay avy any ivelany mihitsy moa zany no natsoina mba hanao ny famitorana momba n'iny zavatra mivoaka iny. Marina fa tsy nandany sy ny prime na ny tamkarama raisin'ireo mpiasa ny tale jeneraly ny Jirama fa kosa manaja ny lalàna misy no sady manaja ny fenitra fandoavana izany toy ireo mpiasa mpanjakana rehetra. Mito kosa ny famahana ny olany fahatapahan'ny herinaratra ary efa manomboka miaina ireo faritra miaina izany araka ny fanazavana hatrany. Aretina isan'ny mbola mahazo vany eto amintsika ny Tazomoka ary faritra ahitana izany idiana. Efa misy anefa ny ady manokana ho fisorohan'ny fianakin'ny aretina izay vatsian'ny fanjakana Amerikanina vola. Tsy mbola ny masoan'ny fanjakana maso ity aretina mahafaty ity hatramin'izao raha ny fanazavana. Drinafa ny Sosy Dolphe Rakotniaina. Ny folo isanjaton'ny malagasy izany hoe mponina manodidina ny roa tapitrisa no voan'ny Tazomoka amin'izao. Isan'ny faritra ahitana azy ny Aodiana, saingy mpiavy no tena ahitana ny tranga raha ny fanazavainy mpitsabotra any an-toerana. Mba ahafahana misoroka izany dia misy ny fanadihadiana sy fijeren'ny foton'ireo fomba fisehon'ny aretina Tazomoka ao amin'ny toeram-pitsaboana any an-toerana. Ny fisehoana fiakarana maripana zay ny voalohany dia indray izy mararan-doha mangovotra ao anatin'ny vanim-polana ka raha ohatra ka misy marary tonga avy any zany miakatra ny maripana zany hoe zany amboniny 37°5 dia tsy maintsy ataonay RDC na hoe TDR zay test diagnostic rapide. Raha ohatra ka amin'izay fotoana zay zany mi-éliminer zay hoe manao le TDR raha positif le TDR izay misy ohatrohatra maromaro izay misy amin'ny fichier dia iny zay vao mi-quantifier hoe simple le izy sa grave. Raha ohatra ka simple izy dia tonga dia omena fanafody le olona dia asimena ACT sy primakiny. Fa raha ohatra grave izy dia tsy maintsy atao artésunate izy dia miaraka amin'ny primakiny dia artésunate no mandritra H0, H8, H12 dia H24 manao anazy avy eo elena amin'ny ACT. Hatreto aloha ny fanjakana Amerikanina amin'ny alalan'ny USAID no tena miantsoroka ny ady atao amin'ny Tazomoka eto amintsika.
famatsim-bola mitetina 4 tapitrisa dolara no natokan'izy ireo amin'izany. Mbola tsy napetraka ny fanjakana malagasy ho isan'ny lara-pahamehana ny ady atao amin'ny tazimoka sy ireo arety mandozy izay miteraka tapa-fatesana maro. Mety ratsy mihitsy ny fivoaran'ny trangana aretina raha toa ka misy ny fialan'ny fanjakana amerikanina amin'ny fanohanana ny Madagasikara raha ny fanazavana. Hatramin'izay angambany misy raha resaka fanafody na ataontsika hoe matériel ny ministère tsy ministère en santé ihany fa ny ministère jiaby satria tsy miafina amintsika jiaby karakory ny capacité financière ny fanjakana tsy io palio io fono ataoko hoe priorité ny fanjakana raha maro ny amin'ny domaine santé fo raha amin'ny domaine santé fo ny volagny tsy palio zaraiky koa ny priorité ao ankoatra ny palio zegny ny fahasalamana reny sy ny zaza zay mahafaty malaky sady mahafaty maro mbola amboniny palio raha ny risque amin'ny décès ny tsaiky ndraiky olobe zegny amin'ny ankapobeny ny palio ma zegny isany mahafaty ihany koa ka par rapport amin'ny ataoko hoe ny moyen elanagna fanjakana ndraiky le priorité tokony apetraka be de be dia mety mampanontany tena marina raha tsisy appui ny autre partenaire anakory. Raha tsy ahivina mahatratra 3.7 ny olona voan'ny tazimoka ny taona 2024 tao an-tsiranana faharoa, miisa 3.77 kosa izany tao an-tsiranana voalohany. Ny baovalo 4.5 ny tranga tao an-tsiranana faharoa tamin'ity taona 2024 ity, ary 5.0 sy 300 tao an-tsiranana voalohany. Miisa 7.30 kosa no lavon'ny tazimoka mahery vaika ka niroa tamin'ireo no avy ao an-tsiranana voalohany. Vaovao avy Toliara kosa trano tsy ara-dalàna ireo narodana araka ny kaomina ambonivohitra Toliara ary miorina ambony lalana natokana ho an'ny mpandeha tongotra. Nanomboka omaly ny fandrodahana ireo trano ireo, niteraka fifamaliana teo amin'ny tompon'ny trano sy ireo tompona ndraiky mpanjakana. Ambaran'ny prefecture fa efa tamin'ny 20 oktobra no tapitra ny fepitaona na ahafahan'ireo tompo-trano nialy. Misy ny fandrinan'ny bureau vaovaon'ny prefecture ao aorianan'ireo trano vao narodana ireo fanadihadiana. Toy ireo fandaminana rehetra misy manerana n'ireo tanan-dehibe eto Madagasikara, sarotiny amin'ny fananganana fotodrafitrasa eny amin'ny alalan'ny mpandeha tongotra ny kaomina ambonivohitra. Mahakasika ny tranganiseo tany amin'ny kaomina ambonivohitra Toliara, trano maromaro amoron-dàlana no noravain'ny kaomina. Nisy ny savorovoro manoloana izany omaly tany an-toerana. Rava le journée manahelo zahay miditra teo tsy ankeriny fa nanao demande nahazo taratasy alalana nahazo plan d'urbanisme dia zao ve nataonay vao hitsakitsaka vao fitaka ny journée malahelo aiza mpitondra fanjakana ny vahoaka madinika avy dia ndeha atao tohatra fiakarana ohatran'izao zahay tsy namerany zareo namety tsy namerany zareo amin'ny basy fa zareo no nametraka anay eo dia zao ve nanaovany zareo anay tena malahelo zay fa mitsanganana ireo mpitondra fanjakana mba hijery madinika fa zahay madinika nametraka anareo eo zahay madinika fitanareo koa et en plus de ça huissier hainy huissier zay ino natomatonga tsy mifieny zahay andro mitandro mampalahelo tena mampalahelo nasa tsy manana 48 heures zahay ahitana fandriana lehibe aorian'ireo trano noravaina ireo ny bureau vaovaon'ny prefecture. Tamin'ny volana aogositra nitady vaovao no nampahafantatra ny commune fa izay trano miorina eny amin'ny lalan'ny mpandeha tongotra sy manoloana ny birao-mpanjakana dia esorina avokoa. Mipetraka ny fanontaniana hoe iza no nanome alalana azy ireo hanao asa fanorenana na ihany koa hoe inona no antony tsy nanakanana avy hatrany fonom-bola teo ampandrinan'ny fotodrafitrasa ireo olona ireo. Araka ny fanionkevitra ao amin'ny tambazotra an-tserasera, fitaovana nampiasain'ny commune Toliara nampita ny vaovao mahakasika ity tranga ity.
namerina ny antsoan'ny fitondram-panjakana amin'ny mba andovana ny tamby karamany indray ireo mpandraharany lalana ao amin'ny orinasa Mimoza BTP androany. Ny volana Desambra 2024 no tokony nandraisan'ireo mpandraharam-panao lalana ny tamby karamany. Mandrakandroany anefa mbola tsy nisy na ny ariary aza voarain'izy ireo raha ny fanazavany tamin'ny Rina Fanirisoa sy Rivony Rina Tekaleo. Vola amin'ny tetina 700 tapitrisa aratsaka kely eo ny totaly ny karaman'ny orinasa Mimoza BTP tamin'ny fanamboarana ny lalan'ny Akademia Militaire sekoly manofana manamboninahitra ao Antsirabe. Lalana amin'ny 4 kilometatra ity namboarina ity izay efa vita tanteraka ary notokanana tamin'ny 20 ny volana Jolay taona 2024. Hatreto anefa mbola tsy voaefa ny karamandreo mpanao lalana. Anana mafy ny fangatahana izay efa niverimberina hatrany moa izy ireo androany. Tsotra ny fitakiana dia ny andaovan'ny fanjakana ny vola faran'izay aingana. Izay angamba no izy satria izay ny mamahany ity problema ity takiana ny andaovan'ny fanjakana ny vola satria misy le prescription izay anatin'ny efa taona quadriennal zany io quadriennal io zany rehefa dilan'io fotoana io dia tsy azo takiana intsony ny vola ny fanjakana. Ka zao zany tapitra izy io amin'ny taona miditra io zany dia mpamingavo zay mangataka tanandroa ny fanjakana zay mangataka tanandroa ny fanjakana zay mba aloavy re tompoka le vola ny entreprise fa tena mahantra ny entreprise maholo ny entreprise. Tsy vao izao ny fitarainana sy fifampiresahana tamin'ireo tompon'andraikitra isan'ambaratongany ny amin'ny fangatahana ny famoahana ny karama saingy fandrirarirana hatrany no azon'ireo mpandrarara ny fanazavana. Mbola tsy nisy vahaolana matotra na roso mandraka ankehitriny. Miantefa mivantana any amin'ny filoha zao antso ataon'izy ireo izao noho ny filoha mampiasa matetika io lalan'io amin'ny fanokanana mpianatra. Dia efa niteny moa ny premier ministre tamin'ny farany teo tamin'ilay hoe manana programme amin'ny fanjakana andaovana izy fa tsy maintsy manady ady. Zay mahatonga anay teny hoe andao aseho voaka amin'izay satria zavatra roa andao asehontsika amin'izay hoe tiany hoe zavatra sy tokony adiadiana intsony ny tompony mpampiasa azy efa mahita an'ilay izy. Zay ny voalohany faharoa satria tsika efa nangataka foana nangataka fionana raisy ministra dia miresaka dia ohatsy izy toyny mitapitra le fataona neny le fond routera 2020 aza mbola ny 2024 ny tsika 2018 tapitra 2022 zay zany sosiana io zany dia sady miaraka amin'izao zay no mampiseho manokana ny zavatra problemana io. Ny tena marina dia any amin'ny président république ny atefany satria araka ny teneniko teo hoe ny président république any sataona mamoaka mpianatra eo telo taona ny fanesa dia eo ambonin'ny goudron vitana io izy no mampimoaka an'ireo mpianatra eo gavady dia izy no angatahana hoe président mbola tsy voalovolana io zavatra anokananao sy amohanao mpianatra anatin'ny académie militaire io hoe mbola tsy voalovola io hoe mahalala an'izany ny ministre ny défense amin'izao fotoana izao zay ny solony teo aloha teo zany mahalala an'izany keo misy ministre de défense ministre Xavier Beny mahalala an'izany taona ministre mahalala ny etany io lalana io ireo commandant académie militaire zay mifandimby hatramin'ny nanaovana an'io ka hatramin'izao reo ministre atao reny commandant académie militaire atao daholo fantatra. Tsara ny manamarika fa manana ny tota-taratasy mazava mirakitra ny fifanarahana izay natao tamin'izany reto mpandraraha-panao lalana ireto. Ary efa samy mahafantatra ny fisian'izany avokoa ireo ministera telo voakasika izany zany ny fanazavany hatrany. Nao mafisiny anefa fa tsy hanangana korotan'izy ireo fa fitakiana tsotra ihany no ataony. Eo amin'izay lafim-baovao izay hatrany efa miverina amin'ny laoniny ny fiainam-piangonana tao rinindroa taona nisian'ny amiana ara-pahasalamana nateraky ny vahanretina COVID-19 samy miezaka mamita ireo fandaharam-potoana tsy vita na nofoanana ny fiangonana. Ho an'ny FJKM Ivandry Firaisana dia ho tanterahana ny alahady 7 Novambra izao ny alahady ny fianakaviana izay anasana ireo fianakaviana sy taranaka ary zanaka ampelezana rehetra. Tato-baovao Angela Andriamasy Misara Zafintsatovo. Ny ena fiaraha-mivavaka anam-piangonana nandritra ny fisiana valanaretina Covid. Etsika maro fanao isam-piangonana no voaterina hemotra na nofoanana mihitsy azy. Miverina amin'ny laoniny izany ka miezaka mikarakaro etsika ny fiangonana. Isan'izany ny alahady ny fianakaviana na fetin'ny taranaka eny amin'ny FJKM Ivandry Firaisana. Ho fidirana tokana izany alahady ho avy izao. Anomboka amin'ny 9 maraina. Mba hisin'ny fifantoana fitaom-pivavahana nefa dia nasy mpanamboarana fandaharam-potoana. Mba ahafahana mifantoka amin'ny fanompom-pivavahana
dia narindra ho toy izao ny fandraisana ireo valopin'ny taranaka izany hoe rehefa mirava ny fiangonana dia ety ambony ety amin'ny akany ety izay voahorintsika zany aty ambony no andraisana ireo valopin'ny fianakaviana sy ny valopin'ny taranaka. Dia ho fandaminana ihany koa dia efa misy ihany koa ny fandraisana ny vokatra io eto amin'ny fiangonana izany hoe eo ambany laklosy izy amin'ny alakamisy izao dia akoatr'izay ao amin'ny secrétaire administrative amin'ny fiangonana dia mandray izany ihany koa. Ao ny fitaovam-pivavahana dia isy fiara-misakafo amin'ny sarany 500 ariary monja tapakila izay efa azo alaina eny am-piangonana. Isy hetsika hafa koa iara-dalana amin'izany. Mandritra ny fotoana isakafoanana dia misy ny fisarihana ny karatry ny akany. Misy karatry ny akany izay andohavan'ny olona ny adidy ho fanateterana ny akany dia misy fisarihana ho atao zany amin'izy io izay azahoana baiboly. Rehefa vita izay rehetra izay dia ny tolakandro kosa dia misy hetsika lehibe izay ho totosaina ato amin'ny parkina ny akany nampitondra ny lohateny hoe iterany asa tananao. Io hetsika io dia efa nisy indray mandeha teto amin'ny fiangonana ary ho averina indray izy amin'ity indray mitoraka ity dia andraisan'ireo tanoran'ny fiangonana izay mana-talenta antsakira-piderana izy io. Entana noho izany ireo fianakaviana sy taranaka ary zanaka ampelezany FJKM Ivandry Firaisana mba ho tonga amin'ny alady ny fianakaviana na fetin'ny taranaka ny alady 7 novambra avy izao anomboka amin'ny 9 ora maraina sady ao anatin'ny hetsika fanorenany akany izany. Toy ny ilay savorovory nolazaina fa alajazana nampiakorontana ny mponina Ambohimahintsy ny alatsinainy 2 novambra teo nanao fanambarana avy amin'ny nivon'ny Gendarmerie amin'ny Pirenena fa efa nandray ny andraikiny nandamina ny zava-niseho teny an-toerana ary nanokatra ny fanadihadiana ihany koa. Olona 5 araka izany no hiatrika fampanoavana rahampitso alakamisy izy ireo izay voakasiky ny savorovoro iny nahitana ilay olona nitazona ireo ankizy sy ireto farany nambara fa nisy nakankeriny ihany koa. Yanarabarsosy Dolphe Rakotnienne. Olona 5 no hiatrika fampanoavana rahampitso 4 novambra ireo tovolahy kely ny 3 izay nambara ny fokon'olona Ambohimahintsy fa nisy nakankeriny tamin'ny alatsinainy voalohan'ny volana novambra lasa teo. Ny roa kosa ireo nolazainy ny fokon'olona fa pakankeriny rehefa nataon'ireo zandary tonga teny an-toerana nefa ny fanadihadiana dia tompotrano saika nangalarana ireo tovolahy kely saingy ny sambotra tamin'ny fomba tsy ara-dalàna azy ireo. Misy mihitsy ary nampitombo an'izany ho alajaza ka niteraka ny savorovoro teny amin'ny tsenany Mahazo sy teny amin'ny Ambohimahintsy. Dia izay savorovoro zay zany ny afara tamin'ny fanakanan-dalana ny lalam-pirenena faharoa avy any Ambohimankakely azo ny Mahazo iny zany sy ny fitorahana mpitandro filaminana mihitsy izay nasimbana zavatra nasimbana fanana ny mpitandro filaminana fiara zany sy lefa voalaza teo moa zany nisy ny faratrano. Manentana ihany zany hatrany atsika vahoaka ny gendarmerie amin'ny fisorohana ny tsangan-javatra toy ireny fa asan'ny mpitandro filaminana ny fanadihadiana. Soatsika tanteraka ny misambotra ny olona manao ratsy ao amin'ny tokantranontsika fa ny fanadihadiana kosa dia asan'ny mpitandro filaminana ary mpitandro filaminana ihany no afaka manao an'izany. Misy ihany koa reny ambaratonga eny anivon'ny faritra reny indrindra ho an'ny fiarahamonina zany fandaminana fiarahamonina misy ny fokotany izay tokony ampandrenesina amin'ny tsangan-javatra ohatr'ireny. Izy no afaka ihany koa mampandrea ny mpitandro filaminana izay misy eny amin'ny toeram-piarahamonina tsika rehetrarehetra eny zany. Fanambarana nataony avy eo anivony Gendarmerie Pirenena ihany koa fa ho amafisina ny fanenjehana ireo miny manaparitaka vaovao tsy marina eny anivony fiarahamonina indrindra eny anivony tambazotra ny serasera Facebook izay anisany ny andohany ny savorovoro teny Ambohimahintsy iny nitarika fanakanan-dalana korontana fampiororona raha tsy aivina. Ampahafantarana ihany koa aretanina isika rehetra mpampiasa ny reny tambazotra tserasera reny indrindra fa ny Facebook zany izay tena betsaka mpampiasa tokoa fa tompon'andraikitra feno amin'ny vaovao alefa tsikitsika ka mba hisorohana an'izay zavatra mety hitranga amin'ny fanenjehana amin'ny fampelezana vaovao tsy marina zany sy ny fiterahana savorovoro tahaka ireny dia tokony amahana marina tsara ny
vaovao zay alefatsika any amin'ireny tambajotra tserasera reny isika tsiraray avy zay mampiasa izany tambajotra tserasera zany. Marina fa 17 taona no zokony indrindra ary 7 taona kosa no zandriny indrindra amin'ireo tovolahy kely hiatrika fampanohavana rahampitso ireo. Vaovao miely vao tsy ela akory izay teny anivon'ny tambazotra an-tserasera Facebook hatrany fa ny anazovahana indray tato ato ny alajaza. Nandiso tanteraka izany anefa ny teo anivon'ny zandarmarim-pirenena raha nanokatra fanadihadiana. Etsika vaovao karakarain'ny Canal 7 events ny Foirlé ho ataony 8 sy 9 sy ny 20 novambra izao ao amin'ny plaza Ampefilo. Ny ronono sy ny vokatra azo avy aminy no omena sehatra amin'ireo 3 andro ireo. Misokatra ny fisotana ho anarana ho an'ireo mpisehatra amin'ny ronono rehetra ho an'izay liana sy te handray anjara amin'ny etsika Foirlé ary ao arany andindininy makasika izay. Tsy mitsahatra mikarika etsika ahafahana manampy ny mpisehatra rehetra ny Canal 7 events amin'ity indray mitoraka ity azo tombony indray ireo mpisehatra amin'ny ronono. Tsy anavahana fa rehefa mandidina io tontolo io dia afaka mandray anjara amin'ny Foirlé avokoa. Mbola miantso hatrany ianareo mpandraharaha orinasa vaventy misehatra ao anatin'izay tontolo ny ronono izay na mamokatra ronono ianareo na ihany koa vokatra voahodina avy amin'izany ronono izany dia mbola antsoina hatrany ianareo handray anjara amin'ity etsika Foirlé andiany voalohany ity. Isy moa zany ny fampiofanana, tsy ataontsika hoe fampiofanana be loatra fa conférence débat no ilazantsika azy dia ao anatin'ny 2 andro no anatanterahana izany zany hoe ny alakamisy fa 18 sy ny zoma fa 19 ny volana novambra dia isy an'izay famelabelaran-kevitra arahana ady hevitra izay ao anatin'ny resaka fikarakarana ny omby sy ny kalitaon'ny omby sy ny ronono. Taona ahafahana mifanakalo hevitra ahitana mpanjifa vaovao sy anatsara ny lalam-barotra ny etsika Foirlé. Araka izany antsoina ireo mpisehatra rehetra maniry handray anjara amin'ny Foirlé. Azo atao tsara ny misoratra anarana amin'ny alalan'ny page Facebook ny Canal 7 events dia azonareo atao ihany koa ny miantso ny larataroby 034 11 085 81 eo ihany koa ny 034 12 407 11 sy ny 034 12 407 13 dia raha misy ny fanampim-panazavana tianareo ho fantatra dia afaka manatona tsara amin'izay page Facebook ny Canal 7 events izay. Ho an'ny mpitsidika rehetra kosa dia efa asaina sady ianareo hanomana ny fandaharam-potoananareo anatin'izay 3 andro be izay averika any ny 17 fa 18 sy ny 20 ny volana novambra itsahantsika ity. Ampatsiahivina hatrany fa ny 18 sy 20 ary ny 20 novambra no ataony etsika Foirlé ho an'ny mpandraharahan'ny ronono rehetra. Ny tokotany milalaky ny plaza Ampefilo no andray izany. Omena sehatra indray ny tontolon'ny asa ao anatin'ny etsika vaovao webcall showroom karakarain'ny Canal 7 events. Iantsoana ireo mpisehatra manodidina ny offshore, outsourcing sy ny call center ary ireo karazana asa rehetra mahakasika ny télétravail. Mbola misy ny toerana ho an'ireo mpisehatra maniry ny handray anjara amin'izany ny 12 sy 17 novambra 2024 izao eny amin'ny plaza Ampefilo hatrany fanampanazavana. Ho tanterahana ny 12 sy ny 13 novambra 2024 avy izao eny amin'ny plaza Ampefilo ilay etsika vaovao be webcall showroom andiany voalohany izay karakarain'ny Canal 7 events. Etsika nomezana fahafaham-po ireo mpisehatra mandidina ny tontolon'ny asa mikasika ny offshore, outsourcing sy ny call center, izany hoe ireo karazana asa ao anatin'ny télétravail. Vitin'ny salon des études dia hiditra amin'ny lafin'ny sehatra arakasandray itsika ka izany indrindra no karakarain'ny Canal 7 events anty etsika vaovao be ity izany hoe webcall showroom misy ity izay atao any amin'ny plaza Ampefilo ny 12-13 novambra ho avy izao dia izy io salon du métier de la formation destiné uniquement ho an'ny univers an'ireny call center offshore sy outsourcing ireny. Sehatra miroborobo ary fananana amin'izao fotoana izao eto Madagasikara ny tontolon'ny asa ampitaindavitra. Miantso ireo mpisehatra rehetra araka izany tsy salasala handray anjara atao anatin'ity etsika webcall showroom ity. Mbola misy raha teo ny toerana treto hoy ny mpikarakara Canal 7 events.
voalohany indrindra ho anareo zay mbola maniry nandray anjara aloha dia mbola misokatra ho anareo ny inscription afaka manatona aty amplaza Ampefiloa nareo na koa miantso amin'ny alalan'ny 034 11 085 02 na ihany koa 034 11 084 46 efa vitsivitsy isany stande ato fa mbola afaka mandray foana zay anefa dia manasa anareo hatrany koa ho an'ireo mpijery fa maro ny tombontsoa azonareo amin'ity salon du métier de la formation ity entanina sahady ihany koa ireo izay liana amin'ireto sehatra ireto offshore outsourcing sy ny call center fa amin'ny 12 sy ny 13 novambra izao izany ny fotoana amin'ny hetsika web call showroom andiany voalohany eny amin'ny plaza Ampefiloa ankoatra ny fitsidiana ireo trano eva marobe ho hita amin'ny fotoana io dia isy ihany koa ny formation sy ny conférence entina nabiana ho an'izay maniry anao izany. Anokana 3 andro andreo olona liana amin'ny fikolokolona vatana na fikotranana indray ny Canal 7 Events amin'ny 5 sy 7 novambra ho avy izao. Izo sahady dia misokatra ny fisoratana anarana ho andreo manana etam-barotra sy ny kojakoja rehetra mahakasika izany. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny sakafo fitaizam-batana. Ankoatra izay dia isy ny lalao mampiavaka ny hetsika amin'ireo fotoana ireo. Drinafa ny Sosy Rivinirina Tekaleo. Soyez au top de votre forme. Préparez-vous sous le haut patronage de la Fédération malgache d'haltérophilie. Lifestyle and tattoo izay no hetsika karakarain'ny Canal 7 Events sy ny lifestyle ho andreo liana amin'ny fitaizam-batana ny 5 ary ny 7 novambra ho avy izao. Anentanana ireo rehetra manana etam-barotra amin'ny fikotranana. Andray anjara amin'ny trano eva amin'ireo daty voatondro ireo etsy amin'ny plaza Ampefiloa. Voakasika izany ihany koa ireo manam-pahaizana manokana amin'ny resaka sakafo tokony hohanina rehefa hitaiza-vatana. Lifestyle and tattoo zay ty hetsika anankiray zay karakarainy Canal 7 Events sy ny lifestyle ity inona moa zany resaka fikolokoloana vatana na hoe fikarakaram-batana ao anatina vondrona ao anatina toerana anankiray zany zay atao ery amin'ny plaza Ampefiloa ery ny 12 fa 14 ary ny 17 ny volana novambra ho avy zao dia izao sahady zany zay aloha dia mbola manintana hatrany ho andreo olona zay misehatra ao anatin'izay hoe loha hevitra resaka fikolokoloam-batana izay raha toka ianao tsinona mivarotra ireny karazana akanjo fikotranana ireny tsy mifidy fa na resaka musculation na zumba na fitness dia asaina ianao andray anjara satria amin'ny mahetsika anankiray anazy zay dia misy ny trano eva ao anatin'izay fa 12 fa 14 ary ny 17 ny volana novambra izay eo ihany koa ny resaka complément alimentaire ny resaka diététique raha toka ianao ka hoe mahay an'ireny karazana kaloria amina sakafo ireny dia azonao atao tsara mihitsy mandray anjara amin'ilay hetsika reny karazana matériel na accessoire fikotranana ireny dia mety avokoa satria tafiditra tsara ao anatin'ilay loha hevitra ny lifestyle and tattoo. Akoatrin'izay dia ama hoe lifestyle and tattoo anazay dia misy ihany koa ny resaka tomboka vatsa zany misy ny trano eva mazava ho azy amin'izay resaka tomboka vatsa izay ho anareo mpisehatra na mpanao an'ireny tomboka vatsa ireny dia asaina ihany koa andray anjara. Fa ankoatra izay ampiavaka ny hetsika ny fisian'ny fifaninanana ho andreo nahita fiovam-batana tamin'izay fikotranana izay. Tsy hanavahana izay toeram-pikotranana ny idiranao izy ity fa ny fiovana hita no profo azahoana ny loka araky ny fanazavana. Loka goavana no miandry izay batany amboara amin'ny fotoana io. Amin'ny resaka fikolokoloam-batana azy izay dia nisy ny compétition izay nirahana ny asa tamin'ny Musical Shop Madagasikara ny Canal 7 Events zany satria misy ny lelavola izay hozaraina 1 million d'ariary ho an'ny voalohany zany. Le compétition dia natsonay hoe meilleure transformation physique izany hoe io fiovam-batana izay nisy taminao io raha toka ianao hoe natsapa nandritran'izay hoe nikotrananao zay na hoe nanaovanao resaka régime na resaka diététique osika ka niova ny vatanao dia asainay ianao andray anjara amin'izay compétition izay satria araka ny falazaiko teo hoe 1 million d'ariary no loka ho an'ny voalohany amin'io hetsika io. Ho anao liana te azo fanazavana bebe kokoa mahakasika izay dia azonao atao ny manantona mivantana itsy amin'ny plaza Ampefiloa araky ireto fanazavana manaraka ireto. Ka raha toka ianao ary hoe liana amin'izay dia azonao atao tsara mihitsy ny manantona ao amin'ny plaza Ampefiloa fa ao dia efa misy ny olona mandray anao amin'ny resaka fisoratana anarana. Eo ihany koa raha ohatra hoe te handray anjara amin'ilay trano eva ianao dia azonao atao tsara mihitsy miantso lahana 034 11 085 77 034 11 085 65 na tonga dia manantona eny amin'ny plaza Ampefiloa ihany koa. Vaovao maresaka eto Afrika kosa indray tsy nitakiana onitra loatra eto ireo olona misa enina nalaina-keriny tao Abuja tanàna ao Nigeria.
efa nanatanteraka asa famonjena ireo olona ireo ny miaramila araka ny fanazavan'izy ireo. Amanarivo maro ireo olona nankeriny tamin'ity taona ity araka ny fanazavana. Navototra kosa izy ireo taoriana nandoavana ny onitra raha ity nitranga farany ity tantsa taloha ireo mpanka ankeriny ireo araka ny nambaran'ireo manam-pahaizana fanadihadina. Olona enina no nisy nakankeriny tao amin'ny université ny Abuja ao Nigeria ka zaza ny 3 tamin'izy ireo. Tamin'ny misasakalina nanaovan'ireo olon-dratsy ny asa ratsiny nodidin'ireo miaramila ny toerana no ny aveo. Samban'izao tranga izao raha ao Abuja manokana nanomboka tamin'ny heritaona dia nisesesy ny fakana ankeriny tany amin'ireo sekoly tao Nigeria. Nidaroka ilay zaza tamin'ny lamosin'ireo mpakankeriny raha ny fanazavana ity vehivavy ity. Nentin'ireo mpakankeriny izy ireo no ny aveo. Misa 3 tamin'ny fianakaviana ity ramatoa ity no lasa araka ny nambarany. Navelan'izy ireo nandeha ny tena niaraka tamin'ny zanaka profesora iray, ny ambiny kosa no tanan'ireo mpaka ankeriny. Nanao asa famonjena kosa ireo miaramila, mbola tsy nitaky onitra aloha na nametraka fepetra ireo mpakankeriny hatreto araka ny nampitain'izy ireo. Tamin'ny fanombohan'ny taona 2024 hatramin'izao dia sahabo eo amin'ny 400 eo ireo mpianatra niara-ny fakana ankeriny. Navototra kosa izy ireo rehefa nanome ireo onitra ireo manana havana lasibatra tao anatin'izany. Raha nambarareo manam-pahaizana ao an-toerana dia tantsaha teo aloha no ayahiana ho nanatanteraka izao fakana-ankeriny izao. Romiromy misy eo amin'ny mpiompo mpifindramonina sy tantsaha no ambara fa anton'izay tranga izay. Iaran'ny fiakaran'ny hafanana mafy Turkia faharoa lehibe indrindra ao an-toerana ity tritran-tanteraka ity takatra ny fivavahan'ny toetrandro sy ny fahasimban'ny tontolo iainana izao araka ny fanazavan'ireo manam-pahaizana fanampanazavana. Ritra ireo farihy maromaro ao Turkia, anisan'izany ny farihy faharoa lehibe indrindra ao an-toerana. Maneho taratra ny fiakaran'ny hafanana mafy dia mafy ao an-toerana izany. Afaka andehana tongotra ity farihy ity amin'izao fotoana izao, araka ny hita amin'ny sary, lasa toy ny tany hevitra ity farihy ity. Isan-taona raha ny tokony ho izy misy karazam-borona 2 alina teraka eto amin'ity farihy ity. Fiakaran'ny hafanana fafitsian'ny orana tao anatin'ny 50 taona izay. 770 isan-jaton'ireo farihy tao Turkia no ritra tanteraka. Mamotika tsikelikely ny fambolena sy ny sehampiarina mifandraika amin'izay. Mihamena ny loharano natoraly, miamborongatra miaraka amin'izay anefa ny fisintonan-drano tsy aradrariny ao an-toerana. Miisa iray hetsy amin'ny 130 km tora-droa amin'ilay farihy ireo fisintonan-drano tsy aradrariny. Mamboly beteravy sy katsaka ny mponina ao an-toerana. Anisan'ny antoka iray ho amin'ny famatsiana ny ara-tsakafony ao an-toerana noho izany ireo farihy. Miezaka manao volo tsy dia mila rano firy ireo mponina noho izany. Miandrandra famatsiana avy any ivelany ny fanjakana ao Turkia, mety tsy havita amerina ireo valan-javaboary ao an-toerana nefa izany araka ny fanazavana. Andelo arosanao vetivety ny vinany mety toetry ny andro any Rampitso 4 Novambra 2024 mialohan'ny isarahana. Ny tapany avaratra no sy avatrano anomboana izay vinany mety toetry ny andro izay. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro any faritra Diana sy ny faritra Sava. 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Boeny, Melaky, ny faritra Sofia sy ny faritra Betsiboka, ifandimby ny rahona sy ny masoandro ary ho avy ny orana. 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana, ifandimby ny rahona sy ny masoandro. 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Malaka ny andro amin'ny ankapobeny eto afovoantany, 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 14 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Malaka toy izay ihany koa ny andro ho an'ny Rampitso ho an'ny faritra Amoron'Mania, Mantsatramboly sy ny faritra Yorombe. Izy kosa ny Rotsakorana ho an'ny faritra Vatovavy sy ny faritra Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana. 17 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 17 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Farany ho an'ny faritra Menabe, Androy sy ny faritra Atsimo Andrefana ary ny faritra Anosy, ibalika tanteraka ny masoandro. 70 degré Celsius ny maripana ambony indrindra,
20°C kosa ny maripana ambany indrindra. Mifanaritra tompoko lahy sy tompoko vavy ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrahana feno ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Manome fotoana indray ny ekipan'ny sampana fampahalalam-baovao amin'ny rahampitso veloma tompoko. Battelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Blossom White nanolotra anao teo ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny le JT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao teo ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Tiara nanolotra anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits. Sardine Liberator nanolotra anao teo ny le JT. Sardine Liberator, les sardines nampitsiro tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Liberator, une liberté de saveur. Miss Ibrahim Dozy Aliandrangá, Tanantsirabe Tamaga Majuanga, Pampianatra Betraikefa, Satrara, Dokotera, Professeur Magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Valombe fultona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao. Na mbola tsy nisoratra anarana azy, mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Azaho hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a, maimaim-pony, tsy antery ary an-tsitrapony fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mita no samy salama, miara-mita ny miady amin'ny coronavirus.